Misy miteny hoe ninitony mahery lanto manandafy. Mahery lanto manandafy zany antanio anazy izy nanagatra anazy. Olona kafa tany amin'ny nisy anazy tany Tamatavy tany nanagatra anazy. Ninitony olona tany Anosy Belleville tany nanagatra anazy. Le resaka ady tany aza mamoriporina. Iza koa teneny koa iza sy zavy mamoriporina fotsiny. Ry Narakotomanga zany tsy zavatra nataony zany fa alahelon'io kala bulldozer faniriko sotro vanina tsy valahary io fotsiny. La ara-pahamehandreo raha fantatrareo dia ny angoro-karena sy ny anagadrakadra olona ary anakobona vavan'olona. Anakombona vavako ho an'ny tay tsy voakombo tena ny vavako na inona atao tena eo. Mazava na zato tena reo tsy sarahiko an'izany na zato taona tena eo tsy voakombo tena zany ny vavako ny namboa razana, ny namboa tingy, bila tongotra ratsy saina, ratsy loha, tsy fakatarànaka. Ratsy ohatra tena ihany say tena ratsy saina, ratsy tarehy, ratsy volo, ratsy tongotra, ratsy vatana, ratsy rehetrarehetra momba tena ratsy daholo ny namboa maty ty. Mikasika ny situation momba ny Madame Narakotomanga moa zany niny tsy niteny zahay zany nandritra ny fotoana ny paritany vaovao mahakasika anazy reny satria la ara-pahamehana taminay dia ny fahasalamany sy ny fitsaboana azy. Tena sedra olana tokoa ny fahasalaman'ny Madame Rina zany nanomboka tamin'ny efa 2 volana teo amin'ny 2 volana teo zay. Fa tamin'ny 20 aprily no tena nanao fangatahana tany amin'ny fitsarana izy tenany zany izy any Amponjy. Dia tamin'ny 9 May lasa teo no tena nietsika zany io aretina io moa zany aretina tosi-drà tena raha tsy teny fotsiny hoe niakatra 23 ny tension dia nitsona ny famonjena dokotera tao. Dia io dokotera io no nilaza hoe tsy ampy zany ny fitiliana tsotra ataon'ny materiel rehetra any Amponja fa tsy maintsy manao échographie any amin'ny gynécologue zany hoe manatona hôpitaly mihitsy any i Madame Narakotomanga. Dia rehefa natao ny fangatahana tenenivon'ny paka tribunal misahana ny ady amin'ny kolikoly dia ny tany amin'ny nanomboka 7 May no nitotosaina zany ny fandefasana anazy amin'ny consultation taty ivelany. Eto dia tsy hainy tsy misaotra ny fiadidinan'ny Repoblika amin'ny fitondrana mijoro ankehitriny tamin'ny ezaka natao sy ny ezaka mbola ho atao zany ny mahakasika ny fijerenan'ny fahasalaman'ny Madame Narakotomanga fa tena nijeriny maha olona zany ny fitondrany amin'ny mahavoafonja anazy. Tsy voatery ny lafin'ny politika foana manko no hitodi sarihana saina sy hitodihan'ny maso zany rehefa miresaka mahakasika ny Madame Narakotomanga fa ny maha olombelona zany tsy azontsika tsiniavina mihitsy. Ka nateo raha niresabe hoe fikafika hitsoahany Madame Rakotomanga zany rehetrarehetra zany mody foronina no hoe tsy salama sy ny sisa dia eto dia marianay tena hoe tsy ndrinay mihitsy fa tena kely ny heriny tsy salama izy raha tsy teny fotsiny hoe very 20 kilao tao anatin'ny 2 volana. Dia efa nandray an-tanana an'izay zany ny fitondram-panjakana ka ny sorana. Faly miarabetsika rehetra ny atokantrano any manaraka ity video ity. Vita omaly ny fandevenana niarana levina any a Beloha Sirisirbina izy roa. Tsara levenana ny maty ka dia misaotra anareo vahoaka rehetra na teto Madagasikara zany na tany ampitan-dranomasina izay nankahery anay nampitraka nanampy nitrotro am-bavaka nirary fahasalamana ho an'izay naratra tamin'ny zavatra nahazonay iny. Mafy le izy nefa tsy naveranareo irery zay fa nasehonareo anay ny fitiavanareo zay. Eto koa zay dia manana loatra misaotra ny vadiko izay tsy niala mihitsy teo foana anao raha vady nandritra n'iny fotoan-tsarotra iny. Ka dia Andriamanitra manan-karenam-pahasoavana ny hamalisoa aminareo tsirairay avy dia mirary anareo ahazo fahasalamana
havita ny adidy aman-draikitra ka ho tonga mitanjona irinareo avy. Mikasika ny fahasalamana izy tsy salama, efa azo lazaina salama zay amin'ny ankapobeny satria olona 3 angamba no sisa mbola taraiky ao satria natao opération. Mikasika anahy manokana moa zany a, tsy maintsy manao scanner zaho mba hirasereko ny voadona tamin'ny tratrako. Araka natao ny valiny a de normal, tsy hisy ninona atao. De misy manontany momba ny malala hoe tapaka sa ahoana. Tsy tapaka malala fa mideboaty amin'ny fotopena fa efa miverina amin'ny plasiny. Fa saingy mbola tsy naveran'ny dokotera mivoaka izy raha tsy afaka 11 à 12 jours angamba. Ka de misaotra betsaka nareo dokotera nitsabonay tao amin'ny hôpitaly Pomy. Mikasika ny asanay a, maro nareo organisateur manontany hoe ahoana ihany izy ty, vita sa tsy vita. Izahay de efa afaka miasa fa saingy ho anareo daty zay akaikikaiky a, toy ny 16, 17, 19 de mbola tsy ho présent eo malala araka ny voalazako teo. Fa izahay de efa afaka miasa fa miankina aminareo organisateur atao sa tsy atao le izy. Izay sy zay ary a mikasika an'iny fa dia ny raha soa anareo rehetra mba ho samy tain'Andriamanitra antsika rehetra, engany mba tsy ho eseka raha karaha an'iny fa mba hafifaliana indray no zavatra ho resantsika eto manaraka ka dia misaotra tompoko.